Fasana faru, tun karuni Jean Joseph Rabearvelo. Ilay fasako fasako ihany, fa ny foko dia fasanako. Io ny fasako ivelan'ny tany, io ny fasako iray faharoa. Tsy mba verina mba ranglahy no manafina ny fasana io, fa ny nofoko zary manahy no mandrakotro malisy an'io. Sentisentiko mamelo velo, ranomaso toloky tsy tana, izy ireny ny sarina velo, mitampodika sarotra ialana. Ao ny nofony volavolaina izay sindana laky tsy hita, ao ny rendrika ilay nantenaina ilay sambo nataoko tafita. Ao ny tsantanin'ny andro taloha sy ny hirany fahazazako, no milevina ka tsy mifo na miverina mba hitondrahako. Ao ny zavatrehetra voakasa saingy simba ka very tadidy, ao ny taolan'ny andro kolasa sy ny ora tsy masy mandidy. Ao ny nofony kipaka mora, ao ny maty daholo daholo, ao malazo na mbola tanora ka mianjera tsy manam-pisolo. Ilay fasako fasana ihany, fa ny foko dia fasanako. Io ny fasako ivelan'ny tany, io ny fasako iray faharoa.